Mbola tsara kireratsaina, matahotra sy be fanahiny, mbola reratsaina foana. Rehefa mieritreritra ny faharetan'ny COVID-19 dia sahirana ny saika. Tsy azoko an-tsaina hoe ahoana ny iverenan'ny fiainana amin'ny lonina. Tsy maintsy hifamezivezy any amin'ny fiarahamonina izay hipartahany tsy mikaretina izany. Hatrany voalohany dia efa hatahorana sahady ny azahoan'izy ireo ilay tsy mikareta. Rehefa mahare vaovao ratsy a, dia manampiahanana toe-tsaina miampo ny mieritreritra hoe misy farany zavatra rehetra. Izay no mampilamina foana ny saiko. Nandritra ny dimy herinandro izay dia nahita sombintsombiny tamin'ny fiainan'ireo tovovavy maneran'izao tontolo izao isika ao anatin'ny fiatrehan'ny COVID-19 ankoatran'ireo ady izay efa hatrehany isan'andro. Nandritra ny herinandro farany nanaovan'ny horonantsary dia nisy oram-ben'ny rotsaka tamin'ireo tanàna misy ireo tovovavy sasany izay mampatsiahantsika fa tena marefo ny fiarahamonina misy azy ireo. Na dia miezaka ny hametra ny fiparitahan'ny COVID-19 aza ny fiarahamonina maro, ny toetrandro ratsy toy ireny dia manitatra ny fahampian'ny fananan'izy ireo izay efa ambivotra tokoa. Efa mafy ny fiainana ho an'ny ankamaroan'ny tovovavy ka tsy rariny raha tandindomindoza hafa toy izany indray koa izy ireo. Nisy tranga nampalahelo maromaro ny saota eto amin'ny tanànanay herinandro vitsivitsy lasa izay. Nisy oram-ben'ny rotsaka nandritra ny roa andro. Maro tamin'ireo olona ny rava ny tranony, ny anjera ny tafotranony. Potiky ny rano avokoa ireo sakafo nitehirizina. Tondraka ny rano dia nitretana anaty trano maro izany ary naniva zavatra be. Ohatr'izao ny ety amin'ity faritra ity, vao misy rotsakorana kely dia efa miango ny endrehetra eny ny rano ary rehefa avy be ny orana dia tondraka ny rano. Tsy misy lalana mihitsy raha tsy miroboitra any. Difotry ny rano avokoa izao zavatra rehetra hitan'ny masonareo izao. Indraindray tonga hatreny ambalana sy eny amin'nytratra ny avon'ny rano. Nahazeran'ny rivo mahery ny manganay ary niparitaka tendratra teny ny sampany, simba daholo ny voany. Niteny tamiko anefa dadanay hoe rehefa masaka ireo dia ho amidinay arivo tananay izay ilaina ao an-tokantrano ny vola azo amin'izany. Saingy rafo izany fanirian' izany satria tsy misy inona hovarotana intsony e. Ny valanaretina COVID-19 dia hipetraka ho tantara, hanamarika ilay fotoana nampifandray ny olona erak'izao tontolo izao sy naniry azy ireo hampifanaraka ny fomba fiainany hiatrika vanim-potoana sarotra. Nefa tsy voatery ho ratsy avokoa ny fahatsiarovana napetraka io valanaretina io. Rehefa vita ny COVID-19 dia zavatra mba tiako tadidiny rehetra izany dia ny fifandraisana nisy teo amin'ny fianakaviany izany, satria hoe samy mila nijanona tao an-trano daholo izany ny rehetra dia mety mifampiresadresaka kokoa miaraka amin'ny ray aman-dreniny, miaraka amin'ny zanany. Dia tokony tsy adino aloha izany izay hoe rehefa vita be ny COVID-19 dia hijanona lasa tsy mifampiresaka intsony, tsy mifandray ohatr'izay intsony, fa tokony ho tohizana izany izay fa satria tsara aloha ilay mifandray, tsara be ilay mifandray. Dia ohatra ny kahana sy manay izao talohan'ny COVID-19 izay ohatra ny tsy dina hoe miresaka firy ny olona mandeha miasa, mandeha mianatra. Dia izao izahay miaraka manamboatra sakafo miaraka, mijery telefona miaraka, dia izay. Zava-dehibe tamin'ny tovovavy maro ny niaraka tamin'ny fianakaviany tao an-trano. Fa ho an'ny zolofa kosa, namela fahatsiarovana ny aminahazoany galoana tamin'ny fianaran'ny fihiboana tany Indonezia. Nahazo diplôma famaranana ny kolejy aho tamin'ny herinandro ambony ny fizarana diplômako.
Tsy nitovy tamin'ny an-klasy teo aloha ny fizarana diplôma ho an'ny klasinay. Ho an'ny klasy amboninay tamin'ny heritaona, tany amin'ny hatramin'nytokana nanaovana fizarana diplôma ary nisy fitsangatsanganana tamin'izany. Ka noho ny valana aretina COVID-19 dia tao ampianarana ihany ny zarana diplômanay ary ny mpiara-mianatra sy ny mpampianatra no nanatrika izany. Rehefa foana ny fanajana ny elanelana nateraky ny COVID-19, ny zavatra ho tsarovaka indrindra tamin'ireny andro ireny dia tsy fifampikasohana, fanajana ny elanelana ary fanentanana hijanona any an-trano. Ho tsaroako ihany koa ilay teny filamatra manao hoe aleo manaja ny elanelana anaty fotoana voafetra toy izay misaraka mandrakizay. Ny zavatra ho tsaroako indrindra dia ilay miasa any an-trano, mianatra any an-trano, fikatonan'ny sekoly, fidian'ny birao. Ny lafy tsara ny valana aretina COVID-19 teo amin'ny fiarahamonina dia maro ireo olona nianatra ny mahazava-dehibe ny fahasalamana sy ny fitandroana ny fahadiovana. Anisan'izany ny fahazarana mihinana sakafo ara-pahasalamana sy feno heriferovana, ny fahazotoana manao fanazaran-tena ary koa ny manao izay mihoatra ny mahazatra ho fitandroana ny fahadiovana. Rehefa nifarana ireo dimy herinandro nanaovan'ireo horonantsary, dia nangataka tamin'ireo tovovavy ireo izahay ny hanoratany hafatra ho an'ireo izay mijery ny tantarany. Izao no tian’izy ireo fantatry ny olona. Faly manoratra izao taratasy izao ho an'ireo olona manerana an'izao tontolo izao izay mijery ny tantarako. Miatrika fahasahiranana maro ny tovovavy eo amin'ny fiainany. Anisan'izany ny olana lehibe indrindra izay atrehan'izy ireo dia ny fialana amin'ny fianarana mba handeha hiasa saina ambady aloha. Tsy avelan'ireo iray aman-dreny mianatra ireo tovovavy na manovy fahalalana, tsy avelany mivoaka ivelan'ny trano. Tsy afaka hizaran'izy ireo ny olana atrehany ny tontolo misy azy. Mila karakaraina izy ireo. Araka ny fitenenana hoe manabe ny vehivavy dia toy ny manabe ny firenena manontolo. Raha mananjo amin'izany ny tovolahy, nahoana ny tsy hanan'izany ny tovovavy? Harem-pirenena marefo ny vehivavy tanora ka mendriky ny harovana. Ny faniriako an'ny tovovavy tsirairay dia mba hilamina tsy misy ahia, misalama trany ary hahatanteraka ireo nofinofina. Tokony tsisy fanavakavana ny amin'ny lasy ny vavy, ny amin'ny fivavahana, ny fokona ny firenena. Amin'izay dia samy afaka hanome ny anjara biriky ny hanampiana ny fiarahamonina ny tsirairay. Retsika izay ireo tantara mirakitra fanehokevitra izay tsy fahiny matetika momba ny hoavy mila rovantsika. Izany ny fanantenana indraindray ireo tovovavy ireo ny amin'ny hoaviny sy ny fiarahamonina misy azy. Faniriako raha mba efa manana ny maha izy ahy eto Nigera afaka folo taona. Anolotsaina ny fanjakana amin'ny tokony atao. Manantena fa tsy izy tsony ny fampanambadiana loha sy ny fanerena anambady afaka 20 taona. Ary ho avela hianatra ny ankizy, indrindra ny ankizy vavy. Ahafahan'izy ireo mitondra fampandrosoana maharitra ho an'ny fiarahamonina. Manantena fa tsy hitovy amin'izao tsony ireo tovovavy afaka 20 taona amin'ny lafin'ny fampianarana. Tsy fitovian'ny lasin'ny vavy ary ireo fomba mampanao manimba. Manantena fa tsy izy tsony ny fomba mampanao manimba afaka 20 taona. Ahazo fanabeazana toy ny tovolahy ny tovovavy ary tovozoa ny lasy ny vavy eo amin'ny fiarahamonina. Maniry mba ho fony ireo olana atrehin'ny tovovavy afaka 20 taona. Maniry mba tsy ho voatelana hajanona ny fianarana izy ireo. Tsy ho voaterana ambady aloha na iaran'ny herisetra ara-nofo. Tokony afaka mianatra izy ireo ary ahita asa tsara kokoa. Maniry mba hahazo anjara mitovy amin'ny tovolahy izy ireo ka hiaran-droso aminy.
Raha tiana ho tanteraka izany dia tokony hanampy azy ireo indray aman-dreniny ary ny fanjakana kosa mahazo fanampiana ilainy rehetra. Raha mbola toana indray aman-dreniko aho mifanohizana ny fianarako dia ho afaka natanteraka ireo nofinofoko ary anambady hatrizay. Maniry ny anamboatra trano lehibe izay tsy handehanan'ny orana sy ny tondra trano aho. Tafa amin'izay zavatra iriko izay. Naminay aho izao mbo maro ny maty miteraka noho ny faravirana hôpitaly, ireo vantazy moka, dia izay ny mahatonga anay safidy sazofama. Ny faniriko amin'ny hoavy dia ny mba ho afaka hamita ny fianarako ary ahazo diplôma doktora amin'ny fitsaboana. Te hanampy sy hanavitra aina. Te ho lasa mpanao gazety amin'ny hoavy ary izany ny anarako mafy mba hahavitako izany. Te ho lasa mpitsabo amin'ny hoavy satria te hanasoa olona hatrizay. Te ho mpanao gazety aho rehefa lehibe. Tiako atao asa ny fanaovan-gazety. Te hanampy olona mahampanao gazety aho. Tiako hiariary amin'ny alalan'ireo fanadidiana ataoko ny olana trehin'ny vahoaka. Tao anatin'izay dimy herinandro faran'izay dia afaka niaino ireo tovovavy maneran'izao tontolo izao isika. Nandritry ny fotoana anisan'ny sarotra indrindra natrehantsika tato ato, maro ireo tovovavy no nizara ny ady atrehany amin'ny tsy fananan-tsafidy sy ny tsy fiainoana azy ireo eny amin'ny fiarahamonina misy azy. Ka noho izany dia maro tamin'izy ireo no nankafy izany fahafahana nizara ny tantaran'izany sy niainan'izany hoe misy mijery erak'izao tontolo izao. Salame! Makadidia sala ny anarako dimy ambin'ny folo taona. Nahafinaritra ny anan'izany hoe nitantaran'ny fiainako tao anatin'izay dimy herinandro izay satria nanampiany ho hevitra sy akasokolo izany. Tamin'ny voalohany aloha marina hoe nanahirana ny eritreritra hoe hanambara ny tantarako a, dia isy iainy dia isy ijery ny eritreritra hoe tsy ho haiko izany. Fa rehefa nandeha ny fotoana dia nianatra ny sokatra tamin'ny olona ary mahatsiaro sambatra nanao izany. Navesatra loatra tamiko izany ka nahatonga ny hevitro. Izay ilay izy, faly a! Manantena avy izay rehetra nahita ny horonantsary natao dia tadidy asy ny tantarako. Atadidy ny nofinofoko sy ny etaetako, atadidy ny hevitro. Manentan'ireo tanora mba tsy ho very fanantenana. Mba hain'ireo nofinofony ary mba handray anjara amin'ny fampandrosoana an'izao tontolo izao. Ary ampandroso izany hatrany. Azovaina mihitsy ny mahenao anao, aza mora kivy. Ka tsao hatrany izay irin'ny fonao, tratraro hatrany izay tanjonao. Tanterao ny nofinofinao. Ampiakaro ny aingam-panahy. Tokony hanana fanantenana sy risipo isika amin'izay rehetra atao amin'ny fiainana, dia handresy isika. Mangataka ireo olon-dehibe izay mijery ny tantarako mba hiaro sy hikarakara ireo zanany. Mba azo fa manakambary izay ankizy. Manandanja ny hevitray satria ny ankizy no avy ny firenena. Te ilaza amin'ireo olon-dehibe mijery ny horonantsariko a, mba hamela ny zanany anatra sy hanampy azy ireo hanatanteraka ny nofinofiny sy ny etaetany. Ny mpitondra isan-tsikajiny izahay tanora no hanangana ny hoavy noho izany ataovy laharam-pahamehana amin'ny fianaranay. Ampitao amin'ny isan'ambaratonga ny fanajana ireo zonay ary omeo sehatra izahay ahafahanay maneho hevitra. Ho anareo tanora toa ahy, mahasahy amin'ny teny sy maneho hevitra. Mahaiza misitraka ireo tolotra rehetra natsarana ny hoavinareo, manana tanjona ary tadiavy ny fomba tsara rehetra hanatratrarana an'izany. Mifanampia hialao ny fanavakavahana. Ny sakana rehetra mandalo amin'ny fiainany dia raisoanatra hanatsarana ny hoavy. Ry Ray aman-dreny, omeo fahafahana ny zanakareo amin'ny safidy izay ataony ary tohano isanana tanjona. Mbola hitohy hatrany ny tantaranay. Itohy ny tantaranay. Misaotra ny jiro ny tantarako. Te hisaotra izay rehetra ny ain'ny tantarako a.
Misaotra betsaka anareo nanaraka ny tantarako. Misaotra nijery ny tantarako. Tsy dio ity trano kalty, ahafahanao mahita misimisy kokoa ny amin'izay afaka anampianao hiarovana no avin'izy ireo, sy ny antovavy antapitrisany hafa manerana an'izao tontolo izao.